Nandritra ny fotoana nivorian'ny mpitsara amin'izany itony io de soirée tsara indrindra sy niavaka indrindra ny fitondrana azy izany dia nisy ireo fampiratiana ny zavatra mampiavaka ny firenena rehetra. Nanao dokam-barotra izany ohatra ny avy an'i Kazakhstan, narahan'i Rakely mihitsy a volamena tanteraka izy ity. Izy kosa no mpira malaza nanafana ny lanonana. Rehefa hivoaka kosa ary ny vokatra dia nasaina ny verina niakatra avokoa ireo mpifaninana rehetra. Ny nahazony medaly alimo ary dia tsy iza fa ny Miss Philippine. This Earth 2013 Evening Gown Competition is Philippines. Tsara dia tsara ihany koa ny akanjo nentin'ny Miss Nepal natonga azy nahazony medaly volafotsy. Ary ny tenue de soirée tsara indrindra dia lasa ny Miss Venezuela. Dia izy ty rivavy ireo indray aloha izany nandrombaka ny loka tamin'ny tenue de soirée tamin'ity Miss Earth fa 13:48 ity. Na izany na izany aza dia faly avokoa ireo mpandray anjara rehefa tapitra ny lanonana. Venezuela, Nepal, Philippines, ireo indray no telo voalohany tao anatin'iny fifaninana Evening Gown iny a. Raha tsahivina dia ny hatsaran'ny akanjo a sy ny fahaizan'ireo tovovavy mitondra izay akanjo mihaja izay no notsarain'izy ireo, dia ireny izany no hitan'izy ireo a fa mendrika indrindra. Izay ihany koa ny fifaninana sy fandaharana ao amin'ny androany, mbola mitoy hatrany ny fanarahanao ny Miss Earth fa atỳ Philippines. Rahapitso indray fotoana manaraka.